Raha be fika marina. Salama ianao. Salama, salama. Azafady kely mba handray anazy vetivety azafady indrindra, ialana tsiny indrindra. Petrapetraha anao. Dia mivoaka ve rangahy ilay olona milahatra ao rehefa tonga ry Rabefika fa ahoana mihitsy? Tsy anazy ny tanàna. Tena tsy mety mihitsy ny ataony. Tena tsy mety tsy milahatra mihitsy izay, tsy milahatra nefa izy. Ahoana inona ny azo ataonao izay fa ohatran'ny averiko fa Rapanarivo ato andrefan-tanàna ange ianao teo. Tsy dia ho very izay izany raha izany. Efa hainao ihany sefo a. Mba haka fahazon-dalana mampaka hazo ery amin'ny alan'ny mahatazana ery. Oh Rabefika! Ok aloha, henoy aloha za. Dre, mandalo fahasahiranana kely aho amin'ny fotoana tena ilako an'izany izao e. Dia izay hainao ihany fa tsy maintsy mba manangom-bola kely aho amin'izao fotoana izao. Fa izay tsy fantatrao fa alam-panjakana ireo e! Ary tsisy taratasy fahazoan-dalana hanapaka hazo izany mihitsy amin'ny alam-panjakana amin'izao fotoana izao. Dia manao an'izany ianao Rasefo a! Na izay fotoana nifaneraserana sy nifandraisana sy ny zavatra nifanaovana sy izay ve dia amin'ny fotoana mba ilako anao dia arianao ity havanao? Eny e! Petrano anao, petrano, petrano anao, Izao aloha, izao aloha. Matokisa ianao fa tsy tongatonga ho azy taty aminao aho raha tsy efa nahazo alalana tamin'i Monsieur le Maire. Ity ny taratasy fahazahoan-dalana avy aminy a! Miandry ny anao sisa sady aza matahotra ianao fa tsy ataontsika tsisy mahafantatra. Mahazo manome toky ianao fa tsisy atahorana ity a. Sss matokisa ianao. Zao lazaiko anao. Le toerana efa hitanao fa tsy de lavitra alavidavitra ety a. Andro alina nanapahana azy. Fitaovana raitra tonga de henjana be reny nanapahana azy tsisy feo a. Ny camion tonga de ajanoko eo amin'ny sisiny de mitatitra mitaona tonga de lasa. Sady sss Rabaifika ve tsy fantatrao aza matahotra ianao fa tsy diso anjara ianao. Ampitodiko an'i Monsieur le Maire. Fa tena tsisy atahorana. N'iza n'iza mpitantana ny fitondram-panjakana eto amin'ity faritra misy antsika ity efa voaresaka efa milamina. Ka dia miandry ny fahazoan-dalana avy aminao aho dia andrasako ao ivelany ao ianao vetivety sa ahoana dia raiso ny olona ao. Ok ary ao fa karakaraiko ty e. Zay, ty valopy zay. Miandry aho. Mandroso ianao madama. Salama tompoko, mazoa toerana. Inona azo atao anao izay? Mba saika hangataka fahazahoan-dalana hanapaka hazo any Mahavatana aho tompoko. Tena mila hazo aho hanaovako ny tranoko. Ary henoko hoe nanome fahazahoan-dalana an'i Rabefika ianao. Oh madame Ravao a! Tsy tongatonga ho azy ange nahazoan'i Rabefika an'io fahazoan-dalana io e! Voalohany indrindra, avy amin'Andriamatoa Mera sy ny olom-bafidy aty an-tanàna nahazoany an'io. Faharoa, efa fantatrao koa fa ianareo olona misy olana eo amin'ny resaka politika ka tsy afaka ny hanome lalana anao azafady madama, afaka mivoaka ianao azafady. Fa ahoana koa izany Rasefo a? Eo ianao milaza fa tsy azo atao ny manome fahazahoan-dalana fanapahana hazo amin'izao. Dia fa maninona ianao manome an-dRabefika dia fa maninona rehefa izay majinika dia atao an'izany? Ka efa nazavaiko anao teo ilay izy madama. Ka tsy manaiky an'izany aho e! Nareo nge zany manao kolikoly e! Matoa izy mahazo aminareo, mahazo avy amin'ny ben'ny tanàna dia efa kolikoly zany ny dikan'izany. Jereo ilay fiaraha-monina madama tsy hitovy mihitsy nareo e! Jereo olon-dehibe tao an-tanàna ange monsieur le maire e! Sao dia adinonao zany. Hay, ho entiko miakatra any Tsaramasoandro ity raharaha ity izany. Ho toriko any amin'ny ministera ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala nareo. Aza manao an'izany madama. Vereno aloha anao ny fanapahan-kevitrao fa tsy mety izany. Aleo mifampiresaka tsika, tsika nge mpiara-monina eto an-tanàna e. Aleo mifampiresaka tsika fa tsy mety izany. Kolikoly hitan'ny masoko izao ve? Hita mibaribary izao, dia mbola hikipy ihany aho amin'izany? Eny e, marina ny lazainao fa mba mifona aho, mifona amin'ity indray mitoraka ity mba tsy ianao intsony, mifona. Aza mitoroko an'ahy izany ianao madama. Ka tsy maintsy hitory aho amin'ny maha olom-pirenena an'ahy. Tsy maintsy hitory aho. Aza toroinao za e, aza toroinao fa aleo mifampiresaka tsika hoa. Aa, tsy manaiky an'izany aho. Hifankahita tsika. Ary tsy maintsy hitory aho, tsy hanaiky an'izany aho. Ary izay, hifankahita tsika.